Miarabantsika rehetra ny tantarantsika anio dia mitondra lohateny hoe andao hosokafantsika ny loharano. Tamin'izaho mbola kely dia mipetraka tao amina tanàna kely mahafinaritra izay ao amin'io tanàna io dia misy toerana mahafinaritra be afaka ilalaovana. Misy loharano, misy lohasaha, feno renirano, feno sakeldrano be da be, misy dobo be da be ihany koa, misy lavabato, feno karazan-javatra maro isan-karazany. Dia tadidiko nisy dobo kely izay mirefy eo amin'ny 2 metatra eo ny sakany ary 3 metatra ny halavany. Tao anatin'io dobo io ahitana an'ireny tsiboboka ireny. Dia alainay ilay tsiboboka dia averenanay ompiana any anaty vata fiompiana trondro ary efa fenoina zavamaniry ao anatin'ilay vata fiompiana trondro. Mandritry ny 3 na 4 herinandro ireo tsiboboka ireo dia avelanay hitombo ao mandra-palasan'izy ireo saona. Avy eo alaina indray ilay saona dia averinay any anatin'ilay dobo. Efa 10 taona mahery taty aoriana ary dia miverina tao amin'ny tanàna kely io dia mbola hitako tao ilay dobo. Nitamberina daholo ny fahatsiarovana rehetra tamin'ny fahazazana. Indrisy mantsy maina tanteraka ilay dobo, tototra ravin-kazo, feno ratsan-kazo, feno fakofako isan-karazany, maty daholo ny zavatra rehetra, tsy nahitana zavatra velona intsony na iray aza. Inona nataoko? Naka fitaovana nanadiovako an'ilay toerana, nanomboka nanalany ravin-kazo ny ratsana, ny karazam-pako rehetra hitako teo ny esoriko daholo. Ora maro taty aoriana tena mafy ny asa fa tonga indray ny rano kely aloha no nivoaka tao, fa avy eo ny antombo tsy kelikely ilay rano ary nandrakotra ny sisin'ilay dobo mihitsy. Andro vitsy taty aoriana dia iny fa nipoitra indray ny tsiboboka, velona indray ilay dobo. Tena mampandinika amin'ny tempotsika mihitsy izany satria mety hitovy amin'ity loharano ity ny fotsika, maty tanteraka ny ao anatintsika ao, feno karazana zava-dratsy tsy misy izay ilavana azy, kanefa Jesosy tompontsika nampanantena ao amin'ny teniny hoe fa izay sotro amin'ny rano omeko azy no tsy hangetaheta mandrakizay, satria ny rano omeko azy dia ho tonga loharano miboiboka ao anatiny hatrany ny fiainana mandrakizay. Io loharano io dia mikorina avy ao anatintsika ao, kanefa matetika dia tsetsiny io loharano io noho ny fisalasalana, noho ny ayay, noho ny tebiteby, ny tsy fahampian'ny finoana ao amin'i Jesosy. Andaontsika sinao androany tena hiasa, izao ny fotoana fanadiovana ny loharanontsika. Ny tompo dia mampirisika antsika nisy fandaminana eo amin'ny fiainantsika, mampirisika antsika izy hanadio ny loharano ao anatintsika ao, hanaisotra ny ota mora mangejantsika ary indrindra ny mametraka aminy ny fanahintsika rehetra fa izy no miay antsika.